Ny ako sy Arivo Radio manolotra ho anao fizarana voalohany tadara mitondra ny lohateny hoe Varomaizina. Tantara nosoratany Rajaonarso Jean Flavien. ireo anomehana ny tantara Irina Sandra, Niara Besson, Itokina Kalona, miaraka amin'ny Robin, tout bienvenue ary Fidernier. Nanatotosa Niara Besson, nandray feo Patrice Nomenjanahary, nandrindra ny ara teknika Fidiarniaina. anino no andro voalohany. Ozy, finina koa ty mampivalo arika anao anaty gazety. Sanatria ohatran'ny reny endrik'olona mahita mahatotoa reny. Ka tsy alaiko lavitra aza ve mahita an'izany toy izay izao abiana sesilany hitako amin'ny vaovao izao e. Zany ve dia mbola tokony hagaga anao ihany e. Atahoana fa efa tsy mifaditrovana intsony izao ny olombelona. Ny fahasarotan'ny fiainana daholo no mahatonga an'izany. Satria ve sarotra ny fiainana dia ekena ho ara-dalàna ny fandatsakaina. Tsy soatoavina mahamalagasy mihitsy izany amiko. Za ve moa manome rariny an'ilay izy. Milaza aminao no mety ho antony fotsiny aho. Na izany aza tsy mitombina mihitsy hoe ny fahantrana na ny anafin'ny fiainana no manosika ny olona anao an'izao. Miavady fo andro manalina fotsiny angamba ny olona. Ndeha atao hoe izay tokoa angamba. Fa inona indray no voalazan'ny gazety ao? Fatim-behivavy mitaritiny Melika teny Besarety teny. Ny sorona ny tovany rehetra. Ny tetitetehana dia natao anaty gony. Avy eo na tsipita anaty tsikafony. Olombelona ve ozy ianao dia havita zava-doza ohatr'izany? Enjany zany? Ahoana ozy ianao? Makasary an-tsaina ny zavatra lazainao aho dia mangitakitaka koa. Raha ny fanjohy-kevitra ny mpanao gazety ato dia hoe miverina indray hono ny fangalara-tova. Tsy tranga maningana manko io seho maly io. Mijanona ho vinavina fotsiny ihany izany e. Andeha tsy ampiana trotraka amin'ny fieritreretana zavatra tsy misy koa aloha ny olana efa mbiankoditra. Farafaratsy ny azonao hoe efa olana mihitsy izao. Loza mitatao isam-batan'olona. Ny zanako kely iny no mampanahana fa raha izavy e moa. Inona ny idiran'ny zanakao kely amin'izany? Ohatray, fa ny zanak'iza indray moa no tokony hampanahana manoloana an'izao fangalarana olona manjaka amin'izao. Eny e, sy mba ray mpiaro azy hatramin'ny fahakeliny tokoa ianao ka rariny raha tsy miseranao an-tsainao akory ny aro izay miloza. Maharatsy izany fitsaranao azy izany ry anta. Ay hoe mbola tsy maty voalava kibo amiko ihany ianao e. Na dia efa nifonako sy nivalozako taminao azy reny rehetra reny. Nifona tokoa ianao dia namelanao aho. Fa navita namerina amin'ny lohany indray ny foy efa niraisarasainao ve moa izany? Navita namitrana ny fitokisana nataonao tsinitsinina. Ny aika hoe tsy ho atoato mihitsy mampiverina ny fifandraisantsika amin'ny laoniny ka mingavy anao fotsiny aho hanome fotoana hahafahako mampiseho aminareo ny fiovako. Efa nameko anao ny fotoana matota fa verina ato ianao. Ny amty-amondra no matoka fa hanampy ahaka ny fony ianao. Tsy mampanantena ninina anao anefa na izany aza. Tsy zazamena vavatsony mantsy izy io. Efa malala ny tiany sy ankalainy ihany koa. Eny, efa zava-dehibe amiko izay ka anjarako ny sisa. Ary ndeha mandry fa dia efa manentoento mihitsy izany fofokatsembohanareo izany. Elozako vetivety ara aloha ianao sy ny gazetinao. Manantena fa tsy endrika feno fanahiana ohatr'izao intsony no hitako rehefa vita ny fandroko a. Efa ndosinao ny lefa tamin'ireny ny endriko mitsika. Inona intsony ary moa no foroniko eo? Fa ezaka ny hamerina azy aminao aho e. Zany a.